ampifaliana ry avina malala no azontsika miona tozondray amty sabotsy mentompo atsika ty azontsika mandinika ny tena antsika indrindra fiainontsika ny tenaandriamanitra anasika afary tsara sakafo mpanao antsika amty anio ity ho aminareo zay voantso an' jesosy kristy malan'andriamanitra sady voantso ny masina ho aminao reny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy an'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen. Sabotsy 20 ibanjinantsika aloha hevitra hoe mitarika ny fandinihan-tena ny tompo andeha ry havana idera sy akarazan'andriamanitra isika. Miobiany Jehova ary tany rehetra, manompoany Jehova ny fifaliana, makaneso natriany amin'ny fiobiana, akoho fantareo fa Jehova n'Andriamanitra, izy nanao antsika ary asika dia olony sy ny fiandrina. Midery ao mivavahady amin'ny fisaorana, ary ao kianjana amin'ny fiderana, misaora azy, mankalazà ny anarany, fa tsara Jehova, manakizay famindram-pony ary miatra taranaka fara-mandimby ny fahamarinany. Amen.
andeha hivavaka isika. Ry Jesosy tomponay io, misaotranao zay fa miany fiainanay ianao, fa velona tra-pamonjeny zahay. Mankalaza sy midera mivonahitra narinao masina zay, fa Andriamanitra tsy toy ianao, mahay ny zavatra rehetra, mahay efa ny zavatra rehetra, ary natozao anay koa. Tompo, mahatsiaro teny zay fa mpanota, ko mandohariko enatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrafo aminay, ary mamela andrelokay. Fanamasino midira, manjaka ty anatinay, amin'ny fianonany teninao. Anaran'i Jesosy Kristy tomponay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny ty revina malala dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly an'i Timoty. Timoty voalohany toko voalohany ka ny andiny 12 ka hatramin'ny 14. Mivako toy izao anaran'i Jesosy. Misaotra an'i Kristy Jesosy tompontsika aho, izay nampahery aho, fa nataony mahatoky aho ka notindreno amin'ny fanompona. Dia izao izay mpiteny ratsy fahiny, sady mpanenjika sy mpampahory, kanefa nahazo famindram-po aho, satria tamin'ny tsy fahalalana no nanaovako izany no tsy finoana. Fa be indrindra ny fahasoavan'ny tompontsika tamin'ny finoana sy ny fitiavana zay eo amin'ny Kristy Jesosy. Mahatoky tokony ekena amin'ny fankasitrahana rehetra zao teny zao. Tonga tetỳ ambonin'ny tany Kristy Jesosy hamonjy ny mpanota, ary amin'ireny izao ny lohany. Kanefa izao no namindrana fo tamiko, dia ny mba aseho an'i Jesosy Kristy eo amiko zay lohany ny faharipo rehetra ho fianarana ho an'izay hino azy, azona fiainana mandrakizay. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Mofinaina ho antsika an'io ka ndranintsika teo. Timoty voalohany toko voalohany 2:12. Epistily soratan'i Paoly ho an'i Timoty, zanany am-panahy, milaza ny fahasoavan'Andriamanitra tamin'ny Paoly. Mitarika ho amin'ny fandinihan-tena ny tompo ka manoro-hevitra, mahaiza misaotra an'Andriamanitra. Mahaiza misaotra an'Andriamanitra. Tsy mora ry havana ny asa zay hosahan'ny Timoty, izay andrahan'i Paoly azy zao, ka no tantarainy teo anatrehan'i Timoty ny fiainana izay nolalovany ho fampairezana azy. Nindra fon'Andriamanitra ny orenany ny asa fanompoana, ary nahazony sery atotosan'ny zara fanompoana. Mendrika ny fisaorana an'Andriamanitra noho izany rehetra izany. Tsaroan'i Paoly zany ka hoy izy eto hoe, misaotra Kristy Jesosy tompontsika aho, izay nampahery aho, fa nataony mahatoky aho ka notindreny amin'ny fanompoana. Ny fahaizana misaotra amin'ny zavatra rehetra izay atolotr'Andriamanitra dia mendrika ataony mpino toa antsika, na inona fisehony, ary misaora amin'ny zavatra rehetra. Mahaiza misaotra an'Andriamanitra, fa tokony ataontsika mandrakarivo izany. Mitarika ny fandinihan-tena ny tompo, ka dia izao maneke eloko. I Paoly dia manaiky ny fahadisoany, ny tsy fahatanterahany manoana ny sitrapon'Andriamanitra, satria dia olona tsy tao amin'ny tompo. Izao ny filazany, mpiteny ratsy fahiny, sady mpanenjika sy mpampahory. 12. Fiainana feno no asan'ny Satana sy ny miaramila, mpanenjika ny kristianina ary tsy manana asa afa-tsy izany teo amin'ny fiainana. Ry havana malala, mety ho toy ny fiainan'ny Paoly koa ny lasanao ka ankehitriny miantso anao ny tompo, andeha andiny tena. Fotoam-piavoazana izao, efa lasa ny zavatra taloha, manekeloka miandry anao ny tompo. Zay zany ry havana, azonao mandray fahasoavan'Andriamanitra, dia ho an'Andriamanitra ireo voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina nomenao izay milaza fa mitarika fandinihan-tena ny tompo, ka hisaotra an'Andriamanitra ary anaiky eloka. Io ny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena, dia ny finoanan'i Jesosy Kristy sy ny teninao Andriamanitra, sy mitarika anay amin'ny fandinihan-tena. Mivavaka izay tompo, amin'ny tompon'anjara rehetra sy ny vahoakanao hiatrika amin'ny fambovahana rahampitso. Azona aim-baovao, azona fiainam-panahaizana mandinika ny tena, ary hiavoarinao fanomponanao. Tompo, mba ao ireo manana andraikitra ny fitsaboana, mba hositranao ireo marary. Ampirezo ireo manamanjo, toandro mariosikola arivonjeo ireo mahatra sy sahirana. Atao io ny asa sy ny fiazakazanay amin'ity an'ity indray, ny amin'izay atao, ny amin'izay ale, eo mba ny fitantananao. Tompo, vaingio ny firenenay, ny vavakay dia teo amin'anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra, rehefa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinana ny anaranao,
ho tonga ny eny fanjakanao atao ny sitraponao etsy an-tany ho taky ny an-danitra mihony an'io izy anona saza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Tanteraka aminareo ny tsodrano atodra anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Engane Jesosy Kristy tompontsika sy ilay Andriamanitra raintsika izay efa tiantsika ka miantsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany ampionana ny fonareo ampahery anareo anao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny hatramin'izao ndraika ho mandrakizay amen. Dia ho an'Andriamanitra ery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.